Humm. Ka nahazo viavy lavangofo na lehilahy ka mahareta raha aza hoe mahareta raha e! Ka ataovy pare fony kasibosinao dimy farina ambany. Tsy raha lehilahy zatry tia minonana na tia mijipika na ka nahadigny niaraka nagnano rapport sexuel amin'ny vaiavy lavangofo. Mifrôma. Ozy ny vazaha, changer de la odeur pour le aller. Misy fofogna hafahafa regninao mandeha ao. Ka matetiky ny viavy lafangofo no tsy masasa vody, tsy voalomilomeno vody anazy ka tsy madio. Gisy lafotsy, tsara ivelany fa ratsy agnatiny na varingôjy koa izy. Sao dia na mahita tsaran-tarehy anazy sy tsoratsoroka angofo anazy avy agny tonga dia mikôty. Agnaty rano e, agnaty rano e, tsisy lafi-draha manjary ka. Tsy voasasa ny vody anazy takiny ny halavagna angofo anazy. Mihevitra na mahita tsaran-tarehy anazy fô ka mbô misy lafi-draha manjary viavy. Tsy masasa vody. Na koa ny viavy tsy masasa hongotra koa mbola agnatiny viavy tsy masasa vody koa. Na hongotra anazy mbola ambany aty tsy voasasany, vitriko vody anazy ambony aty ko voasasany. Viavy lavangofo sy viavy tsy mahasasa hongotro mbola agnatiny viavy tsy mahasasa vody. Ka ho antsika lehilahy koa antsika lehilahy ka mifidy sipa ka aza mivariagna amin'ny viavy lavangofo sy viavy tsy mahasasa hongotro ya tsisy lafi-draha manjary.